Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 24 janoary amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 25 janoary 2024 amin'ny enina ora maraina. Ho mafy ny fitsokan'ny rivotra ho amin'ny anio hatramin'ny alarobia 24 janoary ny maraina amin'ny morontsiraka avaratra andrefana sy avaratra atsinanan'i Madagasikara. Hiseho kosa izany hatramin'ny alakamisy ho avy izao amin'ny morontsirak'i Menabe sy atsimo andrefana. Mahazo avy hatrany ny filazana fampitandremana miloko mena amin'ny fitsokan'ny rivotra araka izany ny morontsiraka eo anelanelan'i Mahajanga sy Antsiranana sy ny morontsiraka eo anelanelan'i Antsiranana sy Antalaha. Filazana fampitandremana miloko mavo kosa ho an'i Morondava hatrany Ampanihy. Etsy andanin'izay, mahazo vahana ihany koa ny talio amin'ny roa andro manaraka ka hiteraka alin-drano mampidi-doza amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'i Madagasikara. Ho mafy kosa ny rivotra amin'ny morontsiraka atsimo andrefana ka mety hiteraka alon-drano izany amin'iny toerana iny. Ahiana ho sarotra araka izany ny fifamoivozana ka mety hisy ny faharendrehana an-dranomasina. Koa iangaviana avy hatrany hampihatra ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano miloko mena ny morontsiraka eo anelanelan'i Mahajanga sy Antsiranana. Miloko mavo kosa ny morontsiraka eo anelanelan'i Toliary sy Morombe ary manasa antsika hanaraka tsy tapaka ny Toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony. Ho amorontsiraka atsinanana, hisy tafiotra arehery ny ranomasina rehefa ao anaty oram-baratra. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, an'oram-baratra. Ho avy andrefana, somary avaratra andrefana ny rivotra any avaratr'i Sambava ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, Hiovaova kosa any an-kafa ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'onja be na herin'ny ranomasina ary ny haavon'ny onja roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra, hahatratra telo metatra manakaiky ny tendrony avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia ho lalovana orana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'onja be na herin'ny ranomasina ary ny haavon'ny onja roa hatramin'ny telo metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro dia andrahona mahalana, mety arahana orana tandrifin-drahona kosa ny alina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hanonja be ny ranomasina ary hahery indraindray. Ny haavon'ny onja kosa roa hatramin'ny roa faingo enina metatra, hahatratra telo metatra indraindray. Hisy ny alodrano avy any atsimo atsinanana. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona misitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny roa metatra, hisy ny alondrano avy any atsimo atsinanana. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Agaboho, ho maina ny andro amin'ny ankapobeany. Ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, Hananika hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora any avaratr'i Toliara. Any Onjabe na herin'ny ranomasina ary ny haavon'ny onja roa hatramin'ny telo metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Anorana tandrifin-drahona mety haraha-kotroka any avaratr'i Morondava. Andrahona vitsy kosa any an-kafa. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja na ny onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray hatramin'ny iray faingo enina metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava dia anoram-baratra. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ao anaty oram-baratra. Hanonja be na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny roa hatramin'ny roa faingo enina metatra, hahatratra telo metatra indraindray. Hisy ny alodrano avy any andrefana. Ho any Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia anoram-baratra matevina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja roa hatramin'ny telo metatra, hahatratra telo faingo dimy metatra indraindray ary hisy ny alodrano avy any andrefana. Fampitandremana momba ny alin-drano. Ho an'ny fampitandremana miloko maitso, roa hatramin'ny dimy andro mialoha ny hatongavan'ny alin-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza miandriaka lavitra mihoatra ny roa andro intsony. Fantaro ny fotoana hisehoan'ny alin-drano Kajio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana miloko mavo, iray hatramin'ny roa andro mialoha ny hatongavan'ny alondrano vaventy. Aza miandriaka lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akaro amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Mialà amin'ny morontsiraka ny mpanjono sy ny mpitsangatsangana. Ho an'ny fampitandremana miloko mena, efa voakasiky ny alon-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandriaka intsony. Ajanony ny fifamoivozana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Ialao lavitra ny morontsiraka sy ny torapasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, henoy tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro ny manodidina anao, araho ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny an-toerana.